Vehivavy zany nomeko ny hatanorako, fa tojo azy aho de avy hatrany mihetsiketsika ny adalako. Zany vehivavy zany navahako tanatiny maro, fa nampifaly izy, nampitomany, tena hita fa nasaro-piaro. Tsara tarehy matoa ay, tsara tarehy no tsara fanahy, tsy hitanareo nefa tsy aiza fa eo anilako eo. Mibanjinay, mandray ny tanako, manorokay, miantso ny anarako, tsy renareo izaho nefa to mandrela feo teko. Zany vehivavy zany no mahalala ny tantarako, tsaroko tsara fa mbola tsy izy ihany namadibadika ny anarako. Zany vehivavy zany nisany tena be fitiavana, tsy anjely akory izy, volona ihany, kanefa hita fa tiavana. Malala izany ny fianakaviana, matsapy izany ireo namana tiana, fa izy any sady masika no tsotra be. Tsy hitanisa reo zay nampiny aho, fa tsy hita isa ireo izay nitalao, fa novonjeny nareo ankizy, nareo ray aman-dreny telo. Zany vehivavy zany namela mamy ho any zanany, angataiko ny ray ambony ihany mba ndeha tsara ny fianarany. Zany vehivavy zany irako mba ho fahatsiarovana, tsy sento intsony aho na hitomany satria ny foko fatorovana. Fantatrareo fa tsy natsaka akory, fantatrareo fa tsy hipody intsony, efa na izany ny emboninazy de mitoetreny any. Na ny voady ny fanoloranay sy ny adiady zay ny fanaovanay tantaranay ka nahatonga ahy anao zay ery zay zay. Zany vehivavy zany, zany vehivavy zany, ny embonazy de mitoetreny any. Zany vehivavy zany, zany vehivavy zany, nanatsoka ianao zay ry zay. Zany vehivavy zany, zany vehivavy zany, ny embonazy de mitoetreny any. Zany vehivavy zany, zany vehivavy zany, no nahatonga ianao zay ry zay zay.